Miarabantsika rehetra indray amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Mba fantatrao ve fa ny Baiboly dia miresaka momba ny lanitra ary miresaka momba ny fanjakan'Andriamanitra. Io fanjakan'Andriamanitra io dia any an-danitra ary ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa rehefa tonga any an-danitra any dia mizara satroboninahitra Andriamanitra. Mizara satroboninahitra izy nefa nahita satroboninahitra na couronne, efa nahita couronne ve ianao na satroboninahitra? Mety efa nahita antsika tamin'ny tantara na tamin'ny dessin animé, fa ny Baiboly dia milaza fa izay rehetra tonga any an-danitra, zany hoe rehefa tonga any an-danitra tsika zanak'Andriamanitra dia mandray satroboninahitra ny fiainana. Satroboninahitra tsy mety loha omen'Andriamanitra ny zanany, dia ampisatroany satroboninahitra ny zanak'Andriamanitra. Minao fa andray androany ianao maika mihitsy andray an'izany satroboninahitra zany, dia tenin'Andriamanitra nefa milaza hoe tany mafy izay anananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao. Zany hoe mety misy maka zany io satroboninahitra io. Inona ny maka azy? Mety hoe tsy fantatro, ny fahotana, mety hoe devoly na satana. Raha ohatra koa hoe variana amin'ny zavatra ety ambony tany tsika fa tsy manomana fiainana mandrakizay dia tsy azo an'ilay satroboninahitra. Noho izany isan'andro mivavaha ianao, manakaikezana Andriamanitra mba hahatonga anao any an-danitra dia azo ny satroboninahitra ihany koa. Dia anaraka hira anankiray izao tsika, hira milaza hoe rehefa tonga any an-danitra ianao dia tena mahafinaritra satria manino? Ndray androany ianao dia tonga any an-danitra dia miona ny daholo ny zanak'Andriamanitra rehetra, miona ny daholo izay mpanompon'Andriamanitra rehetra sy izay niaraka tamin'Andriamanitra sy izay namanao mivavaka sy niaraka tamin'Andriamanitra, dia izy fifaliana be any an-danitra any. Dia mino fa ndray androany koa tsika iona any an-danitra any. Mety misy antsika ireo zao mety tsy mahafantatra, dia za koa mety tsy mahafantatra anao ihany koa, fa mety mifankahita ohatran'izao fotsiny tsika. Fa rehefa tonga any an-danitra tsika dia miaona ary ilaza hoe tonga taty an-danitra ianao, ianao koa tonga taty an-danitra, tena mahafinaritra zany. Dia hotahian'Andriamanitra daholo eny antsika, dia andao arahana ny hira dia amin'ny manaraka indray miaona eto tsika. Dai androany isika tonga ny an-danitra, miona daholo ny zanak'Andriamanitra. Dai androany isika tonga ny an-danitra, miona daholo ny zanak'Andriamanitra. Fiobina, fifaline, esambatra sitetrika vavelona mandrakiza. Fiobina, fifaline, esambatra sitetrika vavelona mandrakiza. Ianao hitako, izao hitanao, miona daholo ny zanak'Andriamanitra. Ianao hitako, izao hitanao, miona daholo ny zanak'Andriamanitra. Fiobina, fifaline, esambatra sitetrika vavelona mandrakiza. Fiobina, fifaline, esambatra sitetrika vavelona mandrakiza. Esambatra sitetrika vavelona mandrakiza.
sitretsika favelona mandrakiza fiobina fifaline esambatra sitretsika favelona mandrakiza